Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mila madio eo anatrehan'Andriamanitra ianao olon'i Kristy. An'Andriamanitra ny tontolo rehetra, araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo fahefatra amby 20, andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, An'i Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Atolory Azy ary ny momba anao rehetra, manomboka amin'ny tenanao hatramin'ny fanananao, ary aoka hadio eo anatrehany izany. Araka ny voasoratra ao amin'ny Nomery toko fahadimy amby 30 andininy fahefatra amby 30 amin'ny anaran'i Jesosy, Ary aza lotoinareo ny tany nonenanareo, izay itoerako, fa Izaho Jehovah mitoetra amin'ny zanak'Israely. Hafa ianao, madio ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy, madio koa ny ara-bola, ny trano, ny fanananao rehetra e! Vitanao izany. Mandra-pihaona tompoko ô!